Araka izany dia samy laza ny fahavononany hiatrika hifananana kontinantaly atao any Egypte avokoa na ny mpitantana na ny mpanazatra na ny mpilalao eo anivon'ity ekipan'ny Gendarmerie Nationale Volleyball ity na ny GNVB ao anatin'ity fanadihadiana ity ary no iresahan'ireo mpitantana izay tarihan'ny filohan'ity GNVB ity ny kolonel Rakotomalala Iriniaina sy ny kapiteny Erika ary ny mpanazatra Honoré Razafindratovo ilazany ny fahavononany hiaro ny voninay pirenena amin'izany fifaninanana atao any Egypta izany. Tanjona moa zany dia hoe ny atafantatra hoe carte finaliste zany hoe tafiditra amin'ilay valo voalohany amin'ireo ekipa manerana ny Afrika zany. Ny fanomanana dia efa nanomana foana moa zany tao aoriana an'ireny fiadinan'ny tompony tahaka ny faritra fahafito izay natao teto amintsika zany tamin'ny volana febroary lasa teo. Amin'ny hoe miaramila ny ekipa ny Gendarmerie-pirenena dia vonona foana. Tsy hoe akory hoe miandry fanampiana aty amin'ny filohan'ny repoblika vao niomana izay fa miomana foana araka ilay mentalité amin'ny miaramila hoe vonona foana amin'izay ilananao zany dia izay no isaorana be dia be amin'ny filoham-pirenena zany na amin'ny ampahany be dia be ary miantoka manontolo ny fandehanana any Egypta. Mivoatra ny voly afrikanina metra aiza ho aiza ny fahafantarana an'izay manokana ho an'ny Gendarmerie-pirenena efa nisy ve ny fijerena ny ireo mpifanandrona amin'ny fifaninanany? Ny ekipa hoe mety efa hita aloha zany anakevatra dimy eo zany fa ny atao hoe langage technique angambany dia hoe le secteuran'ny service l'egyptien iny foana zany no mihatsara zany ny afrikanina amin'izao fotoana izao. Zany hoe iny zany mila talemana tsara zany hoe maîtrisena tsara amin'le fanaovana baolina. Za zany nahita tamin'ny nanomboka tamin'ny heritaona tamin'ity taona ity zany ny ekipan'ny Gendarmerie Nationale zany mihatsara amin'ny resaka servisy ary amin'ny resaka reception. Araka ny voalazombenombeny teo moa zany dia hiatrika n'io fifaninanana any Afrika io ny Gendarmerie Nationale Volleyball isaorana ny fitondram-panjakana izay ny filoha mihitsy no nanome ny fitaovana hoentimanana nyity dity zany a. Ny fanomanana aloha zany raha ataoko hoe ara teknika stratejika dia tsy nijanona nanomana ny GNVB taorinany ireny zone 7 ireny. Zao zany raha hiazo any Egypta dia farafantarany a 28 tsika dia efa mandeha satria raika amin'ny 30 ny volana marsa no hiatombohan'ny lalao izay atao any amin'ny akapobeny zany a dia tena iroso tanteraka amin'ny fanomanana ny dia hiezaka hitondra ny vokatra farak'izay tsara satria nareo mahafantatra fa tsy moramora zany miatrika lalao iraisam-pirenena any Afrika zany. Ny fahavononana zany vao vita ny sese hoe dia efa nanomana zahay nanana ny strefe kely zay une semaine dia miverina zay nanao ny entraînement. Sehatra afrikanina zany erahantsika malala fa somary avo ambony noho n'le teo dia somary namafisina kokoa zany ny fanomana tena indrindra fa amina défense na haute na basse dia nezahana zany zay nezahana irindra zany zay dia ao anatin'ny tena fametrahana an'la teknika taktika kely paraparana zany zay zao dia inona ny mpanamby apetraky ny mpilalao ary amin'ny fitrehana ny fifaninanana any Egypta? Ny afrikana zany hita milanja ny valeurany dia ny mpilalao tsirairay zany samy matsapa hoe tsy maintsy mila ezaka zany avy amin'ny tena mba hafana zany mifanampy ao anatin'la ekipa dia mifavonoa zany ambony ary ezaka zany ianao aka an'izay farany tratra indrindra zany amin'ity championnat.